Kolo FM manolotra ho anao Nanary ny fiainana, tantara nosoratin'i Ranja Hery Mayam. Hovelomin'i Faly, Rakoto sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo, Ny Antsa Randrianarisoa. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Fa ahoana mihitsy ialahy ity ry bainina? Milonjolonjo be ohatr'ireny akoho voakapoka ireny letsy ialahy ko! Tsy azoko a! Hum, ialahy angaha no nilako azy tany a? Maninona koa nefa raha tsy mifanadro aby e? Ialahy sady efa tsy hanampy no mbola be taim-bava ihany. Ohatry fa ahoana e? Ohatran'ny tonga dia miakatrakatra be tsika izany a! Mbola iny resaka sipa iny ihany ve sa sujet aloha no resahan'lah e? Ao letsy fa raha iny resaka iny no tena olana dia ataontsika izy raha dia masaho anao sisa ialahy ka. Zay indray le fampanantenana poakaty. Zany foana nefa tsy manao akory. Inona ary ity? Aleo lesy fa koziko ry Angelo dia zay mitsam mihitsy no hiketrika azy ho an'lah Radem. Tena poince io fa maty koa elah ry bainina a! Zay zany ka. Eny moa. Hitako indray ny fikan'ny lisany raha tena hoe bandy akama soldat marina lisany. Eny hoa. An! Dia ahoana aloha izany ny boss e? Haharitra hatramin'ny farany ve tsika sa hikisaka moramora ohatry ny fanao? Ohatry ny milona ela be manko. Aleo rangahy miala aloha fa za aloha tsy mahavita mikafiry be eo izany e! Sady le raha miseho ohatran'ny mpanitatra lera be iny indray izao aloha. Iny ve lesy tsy ampy firy indray vao hirava? Sa izany efa noana sahady ko? Hum, Atra tiako, mifindra aty aminay mihitsy koa ny hanoanan'lah. Andraso, misy bob kely ity fa ampio any dia Tifitra lasopy na composé kely any aloha tsika a! D'ailleurs vao mandeha zany ry bainina. Ka aiza anefa aloha tsika no mandeha a? Aleo rangah mba miala amin'ilay mahazatra e! Aleo miova trace indray. Tairo fa raikitra, ka tariho ny lalana dia ndao ary e! Ndao! Aleo aty ary e! Etsy ohatran'ny mba tsaratsara izay mantsy ka! Hum, dia eo izany no ataoko. Avy dia midira lesy f'inona mbola iandrasan'lah a? Aiza e! Fa inona e? Andraso aloha! Maninona e? Ohatran'ny mandamina koa ity sipa ity izany ry bainina a! Ohatran'ny mety amiko kala a! Fa iza ihany e? Ty sa le ketrehana radem? Iza an? Tena ohatran'ny niova hevitra tampoka ahy. Aleoko lavitra ity. Aa, ny anona letsy ho anona ry bainina fa sy mirediredy tsy. Composé anankiray ity ry sipa de mba asio rony azafady a! Ty akamako tony manko ohatran'ny mbola tsy tapa-kevitra ko. Eo indray ialahy. Ataovy anankiroa azafady e! Raha izany sipa izany no ilain'ilay fanampiana lesy ataoko izany a! Hiandry amin'ny ketsiketsika eo alah. Lery ange vava fotsiny fa tsy tena manana action mihitsy Rafana e, tsy manana action zany io. Sûr lesy frère a, zany ka tena akama hum, de oviana zany no atao lesy ra? Oh lery foana, ka na zao dia zao ra lesy maninona nefa e, Ka sao dia mba tampoka be kosa zany ry bainina, tsy aleo kosa ve aloha ankoatran'ny androany e? Elah ty marina letsy, toa misy marina ihany anie ny kôzin-dRamika hoe Sarim-bavy ialahy e! An! Ety e! Ka izany ko! Ary ohatran'ny findran'ny aretin-dRamika koa nareo izany a! Oka fa tsy izany e! Ohatran'ny mitady ho tezitra ialahy izany an! Eny ary e, ka oviana mety amin'ny lahara aloha e? Oviana hoa? Aleo rangahy amin'ny sabotsy izao fa ohatran'ny amin'io mbo malalaka tsara. Izay izany ko! Fa demareo aloha ny solar bainina a! Kitankitana nareo e! Tena badenina sady ny lohako Fa aty nga misy naray aza e. Na vola mba tay-paosy ara tsy ahitana tsony tsika. Ka aty amiko koa ara tsisy n'inona mihitsy ko. Dia tena tsy misy mihitsy ve any aminareo ry Angelo? Misy ve nama aty dia hangataka any aminareo koa ny bandy a? Tsy. Dia inona raha zany ny fika e? Ah, zao letsy frera no atao. Jereo aloha io aorianantsika io a. Ary aza tonga dia mijery ihany lahy fa tonga dia haraka be e. Fa misy inona e? Mpivarotra sigara ange io e. Efa hoe le vola ange hoa tsy misy, k'inona ary no azo atao eo? Rafana Rafana, henoy aloha. Ataoko moramora sao dia misy makopy ity fika ity a. Ka lazao fa ela be rangaha fa inona ary ity? Zao an, mody ampiresao le mpivarotra. Asa mody manao elah hoe fa inona ary zany ohatra e. Dia manontany toerana ze akaiky eto fotsiny lah. Hain'lah zany fa tsy mila hoe atoro an'lah rangaha. Dia za hijokojoko soraha kely fotsiny ah. Sao dia mba kobo amin'izany lesy bainina ka ho afa-baraka eto a. Dia za indray le ty, aza kanosa fa ze le tsy ahavitan-javatra e. Tairo rangaha fa ela rafano a. Alefaso ary e. Azafady ange ry zoky e. Ao zay e. Aiza angaha izany toerana filalaovana baolina malaza be ity izany? Zany mantsy fa ohatran'ny mbola vahiny le bandiko. Ay, etsy ambony etsy. Misaotra zoky be. Zay. Zay zao dia vita zay dia naninona zao zay? Tanona zay ko. Ary hevitra mety kosa le fika. Firy aloha no tena azo an'lah teo? Efa anankiroa reto dia samy manana iray avy tsika mitsamy e. Ny toy an'ity ho hita eo indray letsy e. Tairo ary e. Hisy azy indray raha mika tantaraina an'izao a. Ie. Raha mba hain'lah manko f'elah mihitsy ange no efa natao fanandramana voalohany e. Raha mika indray ve no ataon'lah? Ie. Mba jejojejo raha fa tsy hanorina indray lah rafa, jejojejo a! Eny lesy ry bainina, efa vonona ny bandy fa tairo ny fampidirana dia anjarako ny manohy ny ambiny. Manahoana akia ry manjakely a, manahoana ry? Manahoana nareo roalahy, mandroso e! Inona no atao anareo? Mba mba ataovy an'ity sakafo ity zay kia. Ataovy anay mitsam a! Le composé no tiako lazaina fa tsy le. Enao an! Be vazivazy ratsy. Ka tsara be hono ny sakafon-dry eto e! Hozy ty akamako ty e! Dia zany no mahatamana azy eto ko! Zany? Enao tokoa efa mpandeha eto e! Toa tsy vaovao amiko ny endrikao mantsy. Ee, efa nisy fotoana teto aloha fa tsy mbola matetika ka. Fa tsara sady mahatamana eto aminareo eto e! Mandalova foana ary e! Ah, reto ary aloha ny composé nikomandianareo e. Asiana ron-dasopy sa? Eh, asio rony akia. Iza moa izy teo? Tsiaro. Vetivety ary e. Ay, faly mahalala an'i Tsiaro izany ko. Efa novelomiko ny afo dia anjaran'ny lahy amin'izay ny ambiny a. Shh, moramora lesy fa soa henony eo a. Reto ary ilay ron-dasopinareo roalahy e. Ah, misaotra ry Tsiaro a. Misaotra e. Za akia no Angelo a. Le ry indray ny fano. Aleo mihitsy ataoko le fampahalalana anareo fa zay tena ohatran'ny variana amin'le sakafo karakarainao e! Ohatry, f'inona indray izao no mahafalifaly anao avy any? Lazao mba iarahan'ny faly e! Tena resaka tsy idiran'ny olon-dehibe zany Rabofy ah! Resaka samy tanora fa tsy zaka na hoe ho kozina aminareo aza. Mba miteny ihany aho moa ary tsy sasatra mihitsy aho manitsy anao amin'ity ianao maniratsira lava ity a! Mety izay indray le kozy e! Tapeno fotsiny rangahy ny sofina rehefa tsy zaka fa aza be sermonina fa tena makaleo a! Orfano a! Inona e? Reninao anie aho e! Ary matoa ianao tenenina dia tiana izay. Rehefa tsy tenenin'ny olona intsony dia tadidio fa afa-nenina aminao izy izay, na dia ireo nananatra anao ary kanefa tsy nohenoinao. Efa haiko izay fa tsy mila averimberina foana. Hafahafa ohatran'izay indray mba kôzina fa tsy. Humm. Tena mankarary ny foko mihitsy ny mandre anao miteny ohatran'izany Fano ka. Raha ianao ange efa tsy eo intsony e. Tadidio izay. Raha ho lasa koa ity reninao ity mety hanao ahoana ny hoavinao? Ry bandy akama bobaka be ireo ve dia hisahana ary an? Asakasakareo raha hanary ahy nareo ko. Shh! Na manao izany ry Fano tsy ho eo hanampy anao foana aho. Ny anio mety mitombina izany fa ny rahampitso, ny rafakapitso sy ny sisa Ho aiza ianao raha ilaozany? Hum. Diniho tsara ihany ry Fano a. Tsy adala aho miteny anao. Ah, tapitra ve aloha ny tianao ho tenenina a? Mba manana ny tiana ho tenenina koa aho mantsy. Jereo moa izany mba toetranao. Manoatra noho ireny zaza tsy hita atao niniana ireny intsony ianao. Tapitra avy eo ilay teninao e, maika ny bandy. Hum, lazao izay lazainao fa tsy maninona e. Oviana moa ianao mba nanaraka an'izay niteneniko anao? Ka zao Rabofy e, misy sipa izay any, reveko izy ary mirevy ahy koa. Tsy mody eo ny bandy rahariva fa any aminy aho no hatory. Aza isaina kaly fa any aho dia any. Izay ihany no tiako ho kôzina. Dia aza miandry ahy fa maraina aho vao miverina eo. Fa dia inona loatra ny ao anatin'io lohanao io ry Fano manao fiainana tsisy fandanjalanjana ohatran'izany ianao a! Ny ato anatin'ny lohako no tianao ho fantatra? Atidoha ny ao Rabofy a, atidoha! Sa ny eritreritra no tianao ao an? Mankafy ny fiainana Rabofy a! Te hiaina sambatra ohatran'ny olona sambatra aho. Sao dia mba efa tafahoatra e? Tafahoatra? Mbola tsy ampy aza ko! Ary aza mitaintaina fa za ange hoa tsy hoe amin'ny olom-ponenana any e! Mbola mody eo ihany ny bandy rahampitso. Ok Rabofy a! Hum, mbola hanenenanao izao didiohanao izao ka. Ny vita tsy hanenenana an'izany Rabofy a! Ny tsy vita no mety hanenenana. Zay aloha fa lasa fa sasa-miandry zay le anjely mandrendrika ny foko. Bisous aloha Rabofy dia aza masiaka humm. Na tsy hiverina tsony koa aza e. Andray. Ze maha devolana anao atao fa za tsy hiteny anao tsony. Aleo ny fiainana nananatra anao amin'izay alehanao any. Kolo FM nanolotra ho anao Nanary ny fiainana. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa Randrianarisoa. Nandray feo Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad.